La 4G Batelma vous présente Ny Vavao. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sy tsara lalàna mahazo Arahinao ny fampalalam-bavao miaraka amin'ny Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Mba ho fafinarita ny fampalalam-bavao ho arahinao miaraka amin'ny La vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety izay nataony Antoko Malagasy miara-miainga omaly teny amin'ny foibe toerany teny Ankerana no nambarany ity Antoko ity fa tsy haintsika malagasy no namadika ho tombontsoa iraisana ny lalana lalovan'ny tantaram-pirenentsika. Miteraka resabe ny mahakasika ny fifanarahana politika izay nolazainy ny Antoko HVM faminisy. Mbola namerina nanamafy ny fisiany zandy androany ny filoham-pirenena raha tokany tsipaka ny filohan'ny Antoko ty Mamarika Ravalomanana izary araka izany no mandangy. Manoloana ny fahanginana miendrika fizirizirina ataon'ny HCC amin'ny tsy fahamaliana ireo fitarainana sy fitoriana maro napetraka ireo Antoko sy vondrona politika aminy dia miendrika déni de justice izany hoy ny mpahalalana izay nanaovana fanadidina. Nisy namefy ny tany Pastoretoma izay mifanila amin'ny Arboretoma Ambatobe, commune Ankadikely Lafy. Tompona ndraiky mpanjakana iray teo aloha no nolazain'ny mponina eny an-toerana tompon'antoka amin'izany. Tsy manaiky araka izany ireo mponina izay efa nananjary nandritra ny 20 taona. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena dia nanaitra ny maro indray ny filazana nataon'ny filoha Amerikana Donald Trump ny famaranana ny fifampisarahana ireo fianakaviana mpitsoponenana tonga ara-dalàna ao États-Unis. Ny andidin'ireo avy hatrany ary. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka anao sahady tsy diso amin'izao fotoana ny fampalalam-vaovao TV izao manasanao ary naraka izany hatramin'ny farany sadarantsika izany aza dia nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety izay nataony Antoko Malagasy miara-miainga omaly teny amin'ny foibe toerany teny Ankerana nanambarany ity Antoko ity fa tsy haintsika malagasy no mamadika ny tombontsoa iraisana ny lalana izay lalovan'ny tantaram-pirenentsika Rarsona Andry. Nambarany Andrianena Arvelo Hajo filohan'ny Antoko Malagasy miara-miainga omaly nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety fa tsy haintsika malagasy no namadika ho tombontsoa iraisana ny lalana lalovan'ny tantaram-pirenentsika fa nanaiko pepepona teto foana isika. Ny firenenkafa nefa naina naroatra ny trangana izy teo aminy isitrahana tombontsoa iraisana. Matadinareo tsara tantaram-pirenen'ny olona rehetrarehetra 1789 olona manjatony amin'ny arivony angeny tapahadota ny Frantsa vao nivoaka ny déclaration universelle des droits de l'homme izay indraindraintsika rehetrarehetra aloha sady tsapatsika fa zava-dehibe to amin'ny fiainan'ny humanité. Nanao dedinyaniko lavitra be aty arina aty deuxième guerre mondiale 2 millions de morts fa navan'ny tantaran'ny olona nataony ezaka ivondronana nananganana ny Union européenne na ny hone tsy mila ny extrémisme tsy mila ny xénophobie. Tantaram-pirenentsika vao firifiry tatorina tato 2,7 ny etsika mpianatra tialova rafitra pepona tao anatiny mba misy etaetany zany atao hoe malagasy zany te hivoatra ihany koa tsy teo voazanaka raiky amin'ny 7,7 tady fahalalahana ny olona nanapepona-tsika ihany koa rehefa aveo hoe kareny zao natonga andreny dia ny simba ny économiste ny rehetrarehetra fa tsy mbona aitsika nametraka an'izany hoe raha tsy nisy an'ireny tsy nalalaka amin'ny fanaovan-gazety teto Madagasikara ary tsy afaka mifanarika ohatr' izao tsika manao conférence de presse fa mety tany anaty alatany tsika no mifampiantso hoe fa misy fanehoan-kevitra roso 2 tsy faly ny olona satria matahotra izy fa voatokodina vatony navadika zavatra hafa ihany koa le izy
raha hoe anky ny économie nidina ny nahatra foana nareo napahatra atsika dia tsy nafahatsika niatrika ny tantaratsika mba ho positif 7 namoaka dia reny ko za mitezitry ny olona fanapara-pahefana dia mipepotsika hoe fanonganam-panjakana coup d'état décision an'ny HCC navoaka tamin'ny 7 décision an'ny HCC namoahana an'izao amin'ny 2018 mahasamy hafa ny fotsiny a tamin'ny 7 tsy nisy vazaha tamin'ity misy vazaha dia nindrindra zany fanapaha-kevitry ny HCC rehefa atrehan'ny vazaha dia marina rehefa tsy atrehan'ny vazaha dia tsy marina nietsika ny olona tamin'ity taono'ity samy manotompo tantaram-pirenentsika hoe misy solombavambahoaka misy be ny tanàna miaraka amin'ny samboantiny mitondra vahoaka hoe tsy manaiky ny lalàna tsy mety io zay pepona nefa hoe tady amongam-panjakana izy netra tsy fanjokana tena ny nafoka teo dia zao le mahazo le firenena tsy vitatsika miaro ny tantaram-pirenentsika nametra-panontaniana ny antoko malagasy miara-miainga fa firenena toy inona no atsangana ao anatin'ny tsy fanarahan-dalàna toy ny misy amin'izao fotoana izao zavatra ohatr' zao iny dia ampiatritsika ao tantara hoe décision an'ny HCC dia tsy arahana fa dia hoe misy an'izao hoe makatsy makaroa firenena inona no atsangana amin'izao fotoetsaina izao mialatsiny aho somary ataoketo firenena inona no tiatsika ho atsangana amin'ny tsy fanarahan-dalàna rehefa tsy vitan'ny HCC mampiatra ny lalàna tokony mijanona izy ny fitondrana rehefa tsy manara-dalàna tokony mijanona fa tsy hoe rehefa manaiky akory hoe félicité ny communauté internationale dia hoe dia nara-dalàna io zany tsy lalàna tokony communauté internationale tia ny lalàna ty na ny ratsy na tsara ty izy ty ary tsika tokony ho sarotiny a alohan'ny olona rehetrarehetra mitanindrazantsika nambaran'ny antoko malagasy miara-miainga ihany koa fa efa vonona amin'ny fifidianana ny antoko efatry ny ela ary efa nitaky hatrany tokony hanatotosaina fifidianana mialohan'ny fotoana manoloana ny tsy fanaran-dalàna miompapa nataon'ny mpitondra HVM ny fampiarana ny lalàna ihany no vaholany eto amin'ny firenena ary miantso ny rehetra ampiatra sy hanaja ny lalàna ny antoko malagasy miara-miainga zay tsy manohatra fifidianana fa manohatra zay zatra tsy ara-dalàna eto zay fa nitady fifidianana fa zay tsy mengavy ny HCC ary manery ny HCC ary miantso mivoaka rehetrarehetra hoe asaivo ampiarina tsaka ny sedavany io miantso amin'ny prime ministre ihany koa zay nivoaka avy amin'ity lalàna ity mba sahijoro ampiatra ny tena lalàna marina presaka principe sy fanarahan-dalàna nenay fa oka tsy fanabarabara samy malagasy raha nisy fanarahanareo manokana tany ataovy tany lenareo fa tsy mifanaraka amin'ity lalàna ity zany fa zao ty lalàna ity raha tiana ilamina ny firenena raha tsy mety ty lalàna ity dia mitenen'ny HCC hoe fa fondray aloha zany fa mirona ndray lalàna décision azy fa aminay aloha dia tsy manara-dalàna ny fanendrena an'ireo membre ny gouvernement eo ary mbola mafisiko ihany hoe groupe président groupe parlementaire HVM no nanambary official fa tsy nisy zany tamin'ny 2014 inona mbola resahan'ny filohan'ny HVM mahagaga sy mampametra-panontaniana ny mpanara-bavao maro tokoa no mbola sy namalin'ny HCC hatramin'izao ireo fangatahana sy fitarainana napetraky ny antoko politika maro tao aminy fomba ahoana no anehoana amin'ny taranaka ny fampianarana ny tany-tandalàna manoloana izao fanitsakitsahana tsy ankiato ny lalàna velona eto amin'ny firenena izao kanefa mangina ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay tokony ary toy ny anakandriamaso ny lalam-panorenana miteraka resabe ny mahakasika ny fifanarahana politika izay nilazain'ny antoko HVM fa nisy mbola nanamafy izany ny fisiny izany tamin'ity androany ity moa ny filoham-pirenena raha toka ny tsipaka ny filohan'ny antoko ty Marc Ravalomanana izary araka izany no mandainga Michela Nalzon. Nisy ve ny fifanarahana politika teo amin'ny TIM sy ny HVM izao ny valiteny nomeny filohan'ny antoko TIM Marc Ravalomanana androany mikasika izany. Efa nilaza fa hoe tsisy zany fanarahana zany dia tsisy zany minona reo za olona tsy mandangelangana tsisy tombontsoana na ho an'ny vahoaka na anjenareo an'izany fa raha misy zany dia sehovy satria za manamafy ary mbola mamerina indray fa tena tsy nisy zany accord politique ny sy ny haviny zany talohany nanendrena ny prime ministre sy ny gouvernement tsisy fiona zay ary ny ambassadeur ny France sy ny émissaire ny Union africaine no nampiona ny président dia nandeha teny avoloa efa vita ny fanendrena zay vao nalala hoe izy ny voatendry prime ministre dia gaga nefa tokony iona taminy teny avoloa
nefa tsy nahita azy zay. Namerina nanamafy ihany koa ny filohan'ny anteny miram-pirenena sady filohan'ny antoko leader Fanilo fa tsy nisy velively izay fifanarahana politika izay. Raha ny aminay leader Fanilo manokana aloha dia tsy nahita an'izany fifanarahana politika zany ary tsy nandray anjara tamin'izany. Ary zahay dia manambara fa omenay ireo izay nanao azy ny haja amboninahitra izay fanandrify azy kanefa ihany koa dia heveriko fa fanaovana ankilabao ary fanaovana tsinotsinona ny olom-pirenena malagasy rehetra indrindra ireo mpisehatra politika ny tsy fampandraisana anjara ireo antoko politika sasany izay tsy niatrika an'izany. Rehefa nantanina kosa nefa ny filoham-pirenena Razonarmampianina tena namafy sy nanizingizina fa tena nisy izay fifanarahana politika izay. Betsaka ny resaka natao tamin'iny misy zany zavatra zany tsy mandangy izay milaza hoe misy zany zavatra izany ka dia ny azy fotsiny no ataoko hoe niendrika anankiray sarindray mipika fotsiny jereo dia ny gouvernemanta matoa misy ny premier ministre vaovao matoa misy ny ankilafikery samihafa anaty gouvernemanta dia satria nisy resaka atao fa tsy tonga ho azy milatsaka avy any tsy fantatra. Fanontaniana maro araka izany no mipetraka. Iza no mandainga raha toa ka nisy ny fifanarahana, iza no nanao fifanarahana politika tamin'ny HVM, inona no tsy hamoahana ho fatam-bahoaka ny votoatin'ny fifanarahana sy izay nanao izany toy ny fifanarahana politika rehetra tany aloha, inona no nampangina ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Miandry ny valin'ireo fanontanian'ireo ny vahoaka malagasy noho izy ireo Andriamanjaka sy tompony fahefana. Manoloana ny fahanginana miendrika fizirizirina izay ataon'ny HCC amin'ny tsy famalina ireo fitarainana sy fitoriana maro izay napetraka ireo antoko sy vondrona politika aminy dia miendrika déni de justice izany hoy ny mpahay lalàna izay nanaovana fanadihadiana. Rarsonna Yandry. Betsaka ireo fitoriana sy fangatahana fanazavana nataon'ireo antoko sy vondrona politika tamin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no mbola tsy nivaliana hatramin'izao. Manoloan'izany dia efa azo ambara ho endrika déni de justice izany hoy Bikery Laza mpahay lalàna ary tsy mitondra fitoniana velively. Ilay fahanginan'ny HCC moa zany dia somary mampametra-panontaniana ihany satria hitantsika fa betsaka zany ilay fitoriana ny fangataham-panazavana izay napetraka tany efa elaela ihany izay nefa hatreto zany mbola tsy nisy zavatra nivoaka ary mbola tsy namaly mihitsy ry zareo. Izay zany raha ohatra ka amin'ny resaka teknika ny filaza dia hoe karazana hoe déni de justice na hoe fandavana ny itsara ny atota-taratasy izay napetraka tany aminy. Izay nefa tsy mety satria manjary voamaika zany mety mampisy fitaintainana sy mety mampisy fikorontanana eo anivon'ny tany sy ny firenena. Ny tsy fisian'ny mangarahara mikasika ny fisinana tsy ny fifanarahana politika hoy ity mpahay lalàna ity no mahatonga ny resabe sy ny tsao maro samihafa eny anivon'ny fiarahamonina. Ohatra fotsiny zao raha mahakasika n'ilay resaka hoe accord politika dia raha tsika mahafantatra fa ny lalam-panorenana no tena hoe mifeny tany sy ny firenena. Voalaza zany fa accord politika no nametrahana ny gouvernement hatreto anefa n'izany dia mbola tsy nivoaka mihitsy izay accord politika izay ary tsy gaga zany ny tenako amin'izao raha mahita hoe be da be zany ilay document izay tsy marina fa ahelin'ny olona zany eraky ny réseaux sociaux satria amin'izay le hoe fahanginana tsy fanazavana n'le fisina sa tsy fisian'le accord politika izay. Ho an'ny mpanara-baovao ny fahanginan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana izay miendrika fizirizirina amin'izao fotoana izao amin'ny tsy famalina ireo fitarainana sy fitoriana napetraka ireo antoko sy vondrona politika ireo dia midika ho tsy fandraisana andraikitra manoloana ny loza mitatao amin'ny ho avy ny firenena. Tsy hijanona ny hetsika eny amin'ny kianjan'ny 12 Mey raha tsy manjaka eto Madagasikara ny tany-tanalàna hoy ireo solomamoaka ho an'ny fanovana mikatso 100 ny raharaha eny amin'ireo ministera mbola minisitra HVM fanadiny Jonas. Nitohatra ny hetsika eny amin'ny kianjan'ny 13 Mey iarahan'ireo vahoaka sy ny solombavim-bahoaka ho an'ny fanovana. Manoloana ny fanambarana maro izay milaza fa tokony hajanona amin'izay ity hetsika eny amin'ny kianjan'ny 13 Mey ity, mazava ny nambara ny solombavim-bahoaka mijanona ny hetsika rehefa tany-tandalàna i Madagasikara.
araky ny teneniko teo hoe maromaro le tanjona ny fetra rehefa tena hita tokoa fa tena mipetraka amin'ny mahatanitandalana azy Madagasikara voaja araky ny tena araky ny tokony ho izy ny zavatra navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana tsy misy miolokoloky tsy misy fandraisana fanodikodinana na fandraisana hevitra ambadika dia efa anisan'ny tolona goavana izay. Manohy hatrany ihany koa ny hetsika ho fitakina ny fialan'ireo ministra HVM eo anivon'ny gouvernemanta ireo syndicat. Marary ny mpiasa-panjakana ka tsy ireo ministra HVM efa tsy nahomby tany amin'ny ministera hafa no hanasitrana izany. Isan'ireo nanao fihetsiketsehana ny syndicat-ny mpiasa eo anivon'ny postra sy ny fifandraisan-davitra. Ny tolona mitohy satria mbola tsy tonga amin'ny tanjonay zany zahay. Ny tanjonay dia tsotra miala maranty. Zato isanjato ny mpiasa ato amin'ny ministèran'ny posta sy ny fifandraisan-davitra ary ny hahitao arakady mirindra no mitokona eto amin'ny tokotany malalaka be aty. Misy asa afaka ataony aho satria ny moteran'ny ministèra izy hitanao jiaby eto eo. Mikatso ny machine administrative ato amin'ny ministèran'ny posta. Hatreto na ino kidona na ino kiatra dia eto ihany zahay raha tsy tonga amin'ny tanjona tadiavinay. Ankoatra ny ministra ny postra sy ny fifandraisan-davitra Maharantsy Jean de Dieu, isan'ny takin'ireo syndicat ihany koa ny fialan'ny ny ministra ny fanabeazam-pirenena, ny ministra ny Arena Kibonitany, ny ministra ny fambolena sy ny fiompiana. Rehefa voavaly ireo fitakiana ireo syndicat ary miala ireo ministra voalaza tetsy ambony, iverina amin'ny laony ny fampianarana sy ireo asa-panjakana hoy ireo syndicat. Tontolon'ny politika izay hatrany dia mbola tsy namoaka ny daty marina hanatotsaina ny fifidianana filohan'ny pirenena mialohan'ny fotoana izay andrasan'ny rehetra fatratra. Ny Prime Ministra Androany nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety ny an'ny ambiarany dia hoe mbola eo am-panomanana ny gouvernemanta izay toy efa faheno mahazatra io ny nasaina. Ny olakolaka ny Prime Ministra tamin'ity Androany ity ary mbola tsy namoaka ny datim-pifidianana efa andrasan'ny vahoaka malagasy fatratra. Ny fanomahana no imasoana hoy ny Prime Ministra ary ho fantatra tsy ho ela ny daty hanan-tanterahana ny fifidianana filoham-pirenena. Antony izay niantsoana mpanao gazety tamin'ity faran'ny tolakandro ity. Ny tsara ho amafisina zany Androany tsy iresaka mikasika ny datim-pifidianana tsika. Ny zavatra tiako holazaina dia zao efa volazako teo le izy mirosontsika eo amin'ny lalana mba ahafahantsika anomana an'izany rehetrarehetra zany. Ao anatin'izany ny tsy maintsy no anapana hevitra mahakasika ny datim-pifidianana. Ka ny tiako ho amafisiny fotsiny ny aloha Androany dia ny fitenenana amintsika, ny filazana amintsika zany fa mirosontsika eo aminatin'ny fanomanana ny fijerena akaiky dia akaiky ny mahakasika ny ambendainy zany fanomanana zany ary indrindrindra tsy ny datim-pifidianana fotsiny tenena fotsiny dia ho apetraka tsy ho elantsony ny lamina rehetrarehetra ao anatin'izany ny fitenenana hoe oviana nanaovana ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana izay homanitsika zay. Eo ampametrahana ny lamina rehetra sy ny fandaminana ny hoentomanana sy ny lafin'ny teknika miaraka amin'ny sioni amin'izao fotoana izao ny gouvernemanta raha ny fanazavana azo tamin'ity Androany ity. Efa volazako teo fa ny laharam-pahaminana zao gouvernemanta zao dia ny fahafahantsika manao ny fifidianana araka ny lalam-panorenana sy ny didy izay mitondra laharana fa 20 ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana tamin'ny 20 ny volana May lasa teo. Ka mazava ho azy amin'izany fa miroso amin'izany fijerena ny tokony atao rehetrarehetra amin'izany fanomanana ny fifidianana zany ny gouvernemanta izay tariko amin'izao fotoana zao teo dia misy zavatra maro samihafa tsy maintsy dinina ao anatiny. Ao anatin'izany tokoa ny lafiny arabola, ao anatin'izany koa ny lafiny fandriam-pahalemana, ao anatin'izany koa ny fandrindrana ny asa ny ankapobeny. Ary zay no mahatonga anay hitena amintsika rehetrarehetra amin'izao fotoana zao fa
ny roso amin'ny fandinina akaiky de kaiky an'izany toejavitra rehetrarehetra zany zao zay rehefa fampiresaka malalaka tamseny. Hiandry raha oviana indray ny vahoaka malagasy fa angatsy gouvernement tanomana sy karakara fifidianana mialohan'ny fotoana aingana amin'ny vanim-potoana ny mainandro amin'ity taona 2024 ity araka ny didina voakan'ny ACC indray ity gouvernement ity. Fa landresaka ho an'ny mpanao gazety izay notroniny avy amin'ny seni izay efa nanome datim-pifidianana 3 ary mpikambana vitsy eo anivon'ny gouvernement fa inona no mbola andrasana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nisy namefiny tany Pastoretom izay mifanila amin'ny Arboretom Ambatobe sy commune Ankadikely Ilafy. Tompona ndraiky mpanjakana iray teo aloha nolazain'ny mponina eny an-toerana no tompona antoka amin'izany. Fanadinina Albertin Ramialarivo. Vao maraina nisy namefiny Pastoretom izay mifanila amin'ny Arboretom sy Ambatobe. Voromaro ny mponina manoloana izany tsy ankasitrahan'ireo mponina izao famefenany tany izay efa nojarian'izy ireo nandritry ny 20 taona izao. Noesorina araka izany ireo fefy ireo. Misy lafiny roa izy ity satria ny anankiray iry zany Arboretom dia ity Pastoretom izay resaka fanajariana tany conservation des sols tamin'ny andron'ny forêt taloha zany. Dia ankehitriny izy zany rehefa le olona zany nanajary azy teo dia nisy zordira teto dia mifanaraka tamin'ny tompon'ity trano ity zay tao amin'ny piky vera hoe asorina le zordira dia izy hono zany no niresaka tamin'ny commune noho ny efa nadio dia nisy olona tonga dia sisika nanao amboletra hiditra teto namefy dia rehefa tonga teto ny fokon'olona dia nitenenina izy dia izy ndraiky ontsio zany no tonga dia nitrerona an'le fokon'olona hoe anazy io. Dia teo le olona no saboritaka dia mifampiantso ny mpanajary rehetrarehetra. Dia rehefa tonga teto moa mpanajary dia natsona izy. Dia hoe iza nampaniraka anareo, nampiasa anareo an'io. Dia zay ozy izy mpiasa fa tsy zay iraka fotsiny. Nefa nanontanianay hoe iza naniraka anareo dia izy tsy mety milaza hoe iza na iza fa dia. Taorian'ny fitarianan'ny mponina izay tonga teny amin'ny mpanolotsain'ny ben'ny tanàna Ankadikely Ilafy nanapa-kevitra ity farany ny hidina an-tsehatra hijery ny zava-misy. Noho ny nadina fa ny tanàna dia gaga izahay fa nisy ny antso indray avy teo hoe misy manefy le izy dia tiana tenenina fa ny anjaranay commune dia nanao ny fanadiovana araka ny filana ny tadiavin'ny manodidina tetya. Ny asanay commune zany dia tamin'ny hoe asa fanadiovana fotsiny zany amin'ny commune ny commune zany dia anjarany manadio ny tanàna zany mba ahafahan'ny olona miaina ara-dalàna manala ny resaka aretina sy rehetrarehetra. Miandro ny mponina eny an-toerana ny amin'izay fepetra ho raisin'ny tompon'andraikitra Tsokajy manoloana izao endrika fanapara-pahefana ataona tompon'andraiky mpanjakana izao. Raha tsy ahivina hatramin'izao dia mbola tsy fantatra mazava izay ny hafaran'ny raharaha Arboretom toerana mifanila amin'ity toerana ity izay nisy nanao fanorenana tsy ara-dalàna ihany koa dia izao misy mamefy izao indray ny Pastoretom. Mila mailo tanteraka ny fokon'olona miaraka amin'ny andromasom-pokon'olona fa ny fotoana isian'ny krisy politika toy izao no anararota ny sasany akana tany mpanjakana. Resaka fananantany izay hatrany dia tsy fantatra ny tena marina mahakasika ny fanomezan-dalana amefy etsy anosy fokotany ampatsakana mifanilika ny commune Antananarivo renivohitra sy ny M2 Paty fanandina. Ity takela-by fanomezan-dalana amefy na permis de clôture ity no nolazain'ny commune fa osika. Raha tsy ahivina nambaran'ny commune tamin'ny raharaha famefena tsy ara-dalàna io. Nilaza izy ireo fa tsy anjaran'ny commune ny miandraikitra ny raharaha fananantany mihoatra ny 500 metatra toradroa. Ny toerana izay notombanana ho latsak'izay. Rehefa nanontaniana kosa teo anivon'ny M2 Paty, nilaza izy ireo fa tsy ara-dalàna tokoa ny famefena sy ny fanorenana. Ny eo Ampatsakana dia construction tsy ara-dalàna. Ny fanidina teny ny commune laza fa tsisy permis de clôture io. Nidina teny ny police ny aménagement territoire fa nanao verbalisation officielle dia tsy ara-dalàna tanteraka ny zavatra natao. Commune tsy nanome ny avis ministère tsy misy ao anatin'izay dia tsy ara-dalàna tanteraka. Dia efa mandefa amin'ny procédure zany zay amin'ny démolition sy ny poursuite pénale assassine zay mikasika an'izay nanao an'io zavatra io. Ministère zany dia efa milaza io tsy jerevantsika hoe inona fa miteny amin'ny tompony hoe tsy misy azo atao eo satria zone inconstructible la tanteraka ao anatrehana na sur le plan technique na sur le plan resantsika hoe ma-environnement urbain zay ao anatin'ny zavatra io dia tsy hisy permis de construire afaka omeny eo ao anatin'izay.
etsikela ny nanamafy ny tompona ndraikitra eo anivon'ny fokotany ampatsakana fa tsy nahazo atota taratasy mikasika io famefena sy fanorenana io ihany koa. Tena tsisy fantatro momba an'io tena marina, tena tsisy fantatro ny famefena re, tena tsisy fantatro momba le famefena aloha tena marina. Fa tsisy taratasy tonga avy dia tsisy nenina tonga dia aminay dia tsisy zavatra fantatro na dia kely ary. Arak'izany nisongadina ny fanararotan'ny olona sasany ny toetra rà misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao, mampametra-panontaniana ny mpanara-bavaony hoe alalana viaisany nahazon'ireo olona ireo nanao ny famefena sy ny fanorenana teo amin'ity toerana ity. Mitoy ny fanadiadiana raha anao eto amin'ny fampahalalam-bavaony Écoute TV FM Matrano ny toy ny tsirara ity. Vavaony afaritra kosa indray dia mbola mitoy ny fanodikodinana sy alatra conteneur amin'ny seranantsambon'ny Tomasina araka ny fanazavany mpiasa eo anivon'ny terminaly conteneur Mectesel volabe ary conteneur anjato nefa voahodikodina. Yves Richard. Nanao amin'ny mpamoaka mahakasika ny fisina tambazotra mpangalatra sy mpanodikodina conteneur ao amin'ny seranantsambon'ny Toamasina androany ny mpiasa eo anivon'ny orinasa terminaly conteneur Mectesel. Araka ny fanazavana mandidina ny conteneur enjato isan'andro ny mifamezivezy eo anivon'ity terminal conteneur ity, mitentina valo hatramin'ny folo lavitrisy sa ariary isan'andro ny vola tokony hiditra amin'ny seranantsambon'ny Toamasina. Ny enanefa izany noho ny fisian'ny alatra sy fanodikodinana conteneur sy entana maro izay tokony ampidi-bola betsaka ho an'ny fanjakana. Ohatra akaiky meko anareo reny hoe conteneur feno bois de rose tonga tany Singapour reny nandalo tao amin'ny Tamatavy tao amin'ny terminal conteneur maninona moa tsy ahitana an'ireny nefa atao hoe misy gasnet. Ny gasnet tompoko dia mitaratra ny entana ao anatin'ny conteneur izay ampidirinao am-poro ary mitaratra ny entana ao anaty conteneur izay avoaka am-poro nefa misy ny atao fomba fiteny mialatsiny amin'ny fitenena hoe misy ny atao hoe lalapoza. Misy zany conteneur atao lalapoza tsy ampandalovina amin'io tsy ampandalovina amin'io gasnet io fa amin'ny lalakafa no ampandalovina zareo anazy. Misy koa mety ampimandalo amin'ilay toerana misy ny gasnet izy fa amin'ny fotoana tsy asan'ilay gasnet satria ny gasnet miditra amin'ny valo maraina mirava amin'ny 5 arivo. Nambaran'ity mpiasa teo anivon'ny orinasa Mectesel ao amin'ny seranantsambon'ny Toamasina ity hatrany fa tompona ndraiky mpanjakana maro no isan'ny mpiray petsapetsa amin'izao fanodikodinana conteneur izao. Izy ireo izay manapatra ny fahefany ary mampiroro ireo mpiasa madinika ihany koa. Tolotra anao indray ny pejin'ny dokavarotra manasanao ary anaraka izany alohan'ny jerentsika ny tolotra misongadina izay omen'ny Farm Shop mandritra ny Salon de l'Industrie de Madagascar eo ihany koa ny fanomanana ny 4e manche ny slalom rehefa avy eo ary. Retrouvez les tendances déco du moment chez Géant du Meuble avec ses nouveaux salons design, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés. Et ses salles à manger, tendances et stylés. Et des accessoires de tous les styles pour agrémenter votre mobilier. Découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Apportez une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Grande promotion jusqu'au 30 juin 2018. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez First Prestige et First Royal pour encore plus d'avantages. Rendez-vous en Telma Shop ou sur FB Telma Madagascar. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Arabatra amin'ny saramandry aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sy tsara lalàna mahazo fihenam-bidy 10 hatramin'ny 10 isan-jato be zao amin'ny karazana entana maro mandritra ny volana jona io anany ianareo fa ngaza ihany mahazo tapakila isaky ny mahafihany vidin'entana 10 hetsy ariary ny azo eo akitelo tombo vitany loka mety ho azo bon d'achat 10 hetsy ariary hatramin'ny 3 tapitrisa ariary de loge eo ihany fisariana ny 30 jona amin'ny 1 ora Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Il y a du nouveau dans vos portions préférées de la vache qui rit.
La nouvelle formule lavage Kiri, riche en calcium et vitamines, contient désormais du fer. Important pour l'activité physique et intellectuelle des petits et des grands. Elle est toujours aussi délicieuse et gourmande pour le plaisir de toute la famille. Lavage Kiri pour des journées pleines de vie. Isanandro. Mirary fety sambatra manandratra ny maha malagasy sy ny vita malagasy miaraka aminao ny Jumbo Boscorsy Supermaki amin'izao saramandry izao ary hatramin'ny voalohan'ny volana jolay mandra isanjara ny tombola izay azonao loka marobe malagasy ny antsika. Jumbo, je t'aime trop. Supermaki, mon amour à la vie. Ao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena 2024 no anolorananao toltanana iarahana amin'ny Singers of Jesus, GMMC, Voices of God ary ny atopihira antifiderana manolotra ny tanananao tompon'io karaiso raiso izy toltanana ao amin'ny gymnase couvert Ankorondrano ny alahady 4 Jona amin'ny 3:00 Iavaka ny fampisehoana satria sehatra telo samy hafa vetrany no eo anoloanao itsoron'ireo mpihira nasaina manokana Mamy Robinson, Pierre Mias, Radio Teny Fiainana, Média Officiel, Cool TV, Cool FM. Ny tapakila dia hitanao amin'ny librairie Antsonalakely. Toltanana, anolotanana ireo ikisahirana ihany koa isika amin'izao fetim-pirenena izao. Nous avons reçu des renseignements sur une cible prioritaire qui se trouve à Londres. D'après nos infos, nous n'avons qu'une petite douzaine d'heures pour intervenir. Allons-y. Gardez vos distances et tuez tout ce qui bouge. C'est une pourriture. Ils s'apprêtent à acheter une ogive de missiles nucléaires. Des tas de gens vont être tués, des gens qui ne devraient pas mourir. On ne gagnera jamais cette guerre. Alors finissons ça. Putain de ricains et leur manie de tout faire sauter. Araky ny bande annonce teo iny Olve Development izany no ronan-tsara raha antsika ny alina amin'ny 10:10 minitra eto amin'ny Cool TV. Paneno isantsika ny vaovao dia mbola vitsy ny malagasy ny lina amin'izay fanaovana yoga amin'izao fotoana izao. Fitazanam-batana sy fikojakojaina ny saina amam-panany yoga raha ny fanazavana azo. Yves Richard. Taorian'ny nanomboan'i Madagasikara nanamarika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny yoga efa taona lasa izao. Mbola vitsy ny malagasy liana amin'ny fanaovana yoga araka ny fanadihadiana. Ny fatahorana ny fisian'ny fanompoan-tsampy sy fampiasana hery hafa no antony tsy mahasarika ny malagasy. Fitaizam-batana sy fomba andaminana ny saina ifanaraka amin'ny tontolo manodidina ny yoga araka ny fanazavana. Taloha zany ny olona rehefa maheno hoe yoga dia hoe inona zany fivavahana ve zany sa fanompoan-tsampy ve zany sa secte ve zany dia tsy dia izay zavatra izay no tena natahoran'ny olona dia amin'izao zany ny olona mahita hoe ny yoga tsy fandraisana amin'ny fivavahana tsisy fanompoan-tsampy fa fitazam-batana ohatra ny rehetrarehetra ihany koa mahakasika amin'ny fiainanao zany hoe tokony hoe penser positif ianao rehefa penser positif ianao dia fa c'est déjà du yoga zany. Nanamafy ny mahafitazam-batana sy fikojakojana ny saina mampanahy izay ihany koa ireo mpanao ity taranjy ity tsy mifidy salan-taona ary mety amin'ny sokajin'olona rehetra ny yoga araka ny fanazavana. Hitako amin'ilay yoga zany dia mahafinaritra ilay satria misy effet de bien-être dia eo koa ilay hoe exercice de relaxation atao amin'ilay izy amin'ny alalan'ilay izy. Tena eno hoe nisy effet positif ilay izy satria Notanterahina androany fa 20 ny volana Jona tetsy amin'ny tokotany malalaka ny Universitén'i Antananarivo ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny yoga, trano 70 ny nampafantatra ny yoga, tsy isian'ny fanelezana tsao sy fandikana vilana ny yoga.
misongadana hatrany ny tolotra omen'ny Farm Shop amin'ny resaka sakafom-biby. Isan'ireo mandray anjara amin'ny Salon de l'Industrie de Madagascar ny Farm Shop ary mitana ankehitriny larana voalohany eto Madagasikara amin'ny fivarotana sakafom-biby. Michela Renardson. Sakafon'ny akoho isan'ireo iopanan'ny Farm Shop manomboka amin'ny fambolena katsaka hatrany amin'ny fivarotana akora sy akoho kely. Raha ny tarehimarika efa 12 taona izay nosehatra teto Madagasikara ny LFL sy ny Farm Shop ary mitana ny larana voalohany ankehitriny amin'izay sehatra izay. Ny ahitana ny etanay moa zany dia eran'ny Madagasikara ary raha ny lenta moa no resana manana ny tsy vitany hoe ny trakefy izahay fa manana ihany koa moa zany atao hoe certification maromaro iraisam-pirenena aza raha tsy resaka fotsiny hoe certification ISO izay manome atao hoe label resaka taozavatra vita ara-dalàna. Hita manerana ny Madagasikara ny vokatry ny Farm Shop, tsy latsa-danja ihany koa amin'ireo vokatra sakafom-biby hafa mitobaka eto amintsika. Ivelatra amin'ireo karazam-biby hafa izay famokarana sakafom-biby izay. Mahamaty anay moa zany dia miezaka izahay mokatra izay zavatra tadiavin'ny mpanjifa amin'ny lafiny rehetrarehetra momba ny fiompiana. Efa voaresaka tao moa zany momba ny akoho kely fakana nofo, ny akoho kely izay anatody lava, fa eo koa moa ny sehatra ny sakafo hoan'ny kisoa, hoan'ny ombivavy be ronono ary hoavy tsy hoela ny sakafo hoan'ny trondro. Misy etaetanay koa moa zany hoe sakafo hoan'ny osy. Amin'ny ankapobeny miisa 20 eo ny sakafom-biby vokarin'ny Farm Shop. Manomboka amin'ny 4,000 ariary ny mora indrindra na lasaka 500 kilao iray, raha toa ka mety hahatratra iray hetsy ariary arakaraka ny akora misy ao anatin'ny sakafo iray. Mandray anjara amin'ny Salon de l'Industrie izay nanomboka androany ny Farm Shop. Tontolon'ny zava-maneno miamitombo ny fankafizan'ny tanora gitara raha oharina amin'ireo zava-maneno hafa. Mahasarika ny tanora hatrany moa ny hetsika ara-kulturaly mandidina izany sy ny ivon-toeram-pampianarana azy. Fanadina. Safidy voalohan'ny tanora hatrany ny gitara raha oharina amin'ny zava-maneno hafa. Mahery ny 10 isan'andro ireo tanora mitsidika ny fampiratiana zava-maneno etsy amin'ny efitrano malalaky ny AFT Andavamamba manomboka ny alatsinainy teo ka hatramin'ny zoma ho avy izao. Ny trano eva nahitana gitara nomena endrika gasigasy no tena mahaliana ireo tanora. Dia rehefa mitendry gitara ianao dia hoe gitara fotsiny tendrena dia ohatran'ny hoe voaka be ilay cover tonga dia ilay hira zany ohatran'ny hoe lasa cover hoazy. Ohatra hoe tesitesitra na sosotra dia raisina ilay izy dia hoe mitondra fahaliana foana ilay izy. Rehefa tsy mianatra dia misaky ny tsisy atao kely dia mandray kely. Miampitombo ihany koa ireo maniry ny anatra hitendry gitara ka manatona ireny ivon-toerana fampianarana mozika ireny. Ary mahagaga dia lasa mitombo betsaka mihitsy ny ankizy vavy. Taloha zany dia hoe ny lehilahy ihany no tian'izany mitendry hoe gitara zany. Iray hetsy ariary hatramin'ny 2 hetsy ariary eo ny vidin'ny gitara tsotra any amin'ny mpanamboatra ary mahatratra hatramin'ny 4 hetsy kosa ny gitara matianina. Vavao ara-panatanjahantena kosa indray dia ho tanterahany NB Valala ny fahafito sy ny fahavalo ny volana Jolay ho avy izao ny 4e manche ny slalom. Isan'ny ampiavaka ny fifaninanana ny hatsaran'ny piste sy ny fifantsana ny cross-car sy ny fiarakodia. Yves Richard. Ny fahafito sy fahavalo ny volana Jolay ho avy izao no tanterahiny eny amin'ny kianjan'ny Bevalala ny 4e manche ny fifaninanana manamoro fiarakodia amin'ity taon'ny mpilalao-vana 24 ity. Iavaka ity slalom karakarain'ny FSM sy ny MSA ity raha ny fanazavana ireo mpikarakara. Isan'ny ampiavaka izany ny fahatsaran'ny piste ahafahan'ireo mpanamoro mampiseho ny fahaiza-manaony sy ny filaran'ny cross-car ary ny fiarakodia. Anisan'ny tanjonay club MSA ny amin'ny fafinaritana ny mpitondra mpanamoro sy ny mpijery rehetrarehetra. Dia izay no nanovana le hoe tena natao tsara mihitsy le piste tamin'ity fifananana ho avy ity. Eo koa moa zany le hoe tena spectacle no tedavina. Io zany hifaninana hilahatro zany ny automobile sy ny cross-car. Mety hoe samy cross-car arakaraka ny fotoana vitany eo amin'ny essai officiel
no iarahan'le izy fa tsy maintsy misy tomobile sy crosscar ifaninana ilatro ny mahasamy hafa mibe valala manko hatramin'izay le toerana iangana iny any ny toerana atongavana dia miaraka miaina ny fiara roa dia tokony miaraka tonga izy raha ohatra samy mahay mandeha tokony miaraka tonga izy. Ho afa-po ireo mpankafy ny fifaninanana manamory fiarakodia ny fanazavana. Efa voaomana avokoa ny pitsopitso ny andraisana ny slalom. Efa nisokatra nanomboka omaly fa 20 ny volana jona ny fisoratana anarana. Nampafantarina mpandray anjara omaly ihany koa ny fitsipy-dalao ifeny 4e manche ny slalom. Maresaka iraisam-pirenena dia nanaitra ny maro indray ny filazana nataon'ny filoham-pirenena Amerikanina Donald Trump ny famaranana ny fampisarahana ireo fianakaviana mitsoponenana tonga ara-dalàna ao États-Unis. Fanadina. Nofaranan'ny filoham-pirenena Amerikanina tamin'ny fanaovan-tsoniana ataony ny fampisarahana fianakaviana mpitsoponenana omaly. Tia nofaranana ity resabe mandeha mahakasika izany ny mpitsoponenana izany. Cela me tient beaucoup à cœur. Tena manohana ny foko ary manohana ny foniny rehetra izay manana izany angamba izany fampisarahana ny fianakaviana izany. Na izany aza tsy tokony hisy ny fidiran'ny olona tsy ara-dalàna eto amin'ny firenentsika. Tsy maintsy notanana miaraka ny ray aman-dreny sy ny zanany mandrapaha voajery soa aman-tsara ny mahakasika azy ireo. Tsy eken'ny Donald Trump kosa ny lavolefona amin'ny fanenjehana ireo olona tonga ao Amerika izay tsy ara-dalàna ka nampiantso ny Kongresy ny tenany isan'ny tafiditra ao anatin'ny fifampidiniana amin'izany ny famoahana ny vola mitetina $520 lavitrisa ny mba nitarina ny rindrina hikisaka any Meksika. Nandritra ny fampelezan-kevitra amin'ny atsasaky ny mandany dia nilaza ny filoham-pirenena Amerikanina fa hotohizana ny hetsika ataony amin'ny tsy fisian'ny fitsoponenana tsy ara-dalàna miditra ao Amerika. Tazomitsika miaraka hatrany ireo fianakaviana fa na izany aza tsy maintsy amafisitsika hatrany ny frontiera. Lavitra izany kosa mbola misy ireo tsy makasitraka an'izay hevitra noraisin'ny filoham-pirenena Donald Trump izay. Hetsika izay ataon'izy ireo anoloan'ny toro Trump izany. Le cynisme de leur président. Hotohizany foana ny fanidina ireo fianakaviana ireo ary hotohizana hatrany izany. Na misaraka na miaraka tsy izany kosa ny fandraisana ireo fianakaviana ireo. Les êtres humains. Manodidina ny 340 ireo ankizy nosarahina tamin'ny ray aman-dreny nanomboka ny volana May lasa teo. Tsy milaza kosa ny taratasy nosonaviny Donald Trump fa mbola afaka iverina amin'ny fianakaviany ireo ankizy ireo. Dia indray mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity isaorana ianao nanaraka izany. Isaorana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovaon'ny Cool TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Soava tsara daholo tompoko. Narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny La Vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sy tsara lalàna. Narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.